Efatra amby roapolo no isan'ny ministra voatendro amin'ny governemanta vaovao izay hotarihan'ny premier ministra Christian Tsay. Folo amin'izy ireo dia vaovao avokoa raha nijanona amin'ny toerany ary mbola noho ny asany efatra ambin'ny folo amin'izy ireo. Tapitra tamin'ny faefatra amby roapolo ny volana janoary teo ny fempotoana nomenan'ny governemanta voalohany ka tao arian'ny tombana nataony nahafahana nanao izao fanitsiana izao hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Noho izany dia ekipa vaovao indray no hitantana ny firenena ka vokatra avy hatrany no andrasana amin'izy ireo ho hatrany filoha. Anisan'ireo folo vaovao voatendry ny dokotera tehin-drazana Arivelo Jacob Alive ho ministry ny rarahambahiny, Andriamahefarivo Johny Richard ministry ny fitsarana, contrôleur général de police Randrianarisoa ny Mizatsoro Odilis ministry ny filaminam-bahoaka, Andriamanana Tsosoa Alisambatra Rijasoa ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika sy ara-kasa, ny professeur Hamad Hamad ministry ny fahasalamam-bahoaka, Ramatoa Rakoto Velomanatsoa Voahary ministry ny rano ny fanadiovana sy ny fidiovana, izay ministera vaovao natao isahana manokana ny olan'ny rano, ny profesora Assoumakou Beatrice ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa, Raharinirina Vahinala ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra, Ramahery Jaona Andriamanoisoa ministry ny paositra fifandraisan-davitra sy ny fampiroboropoana ny haitao Arakajy Mirindra, Zasy Mikael Angelo izay voatendry ministra lefitra misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana eo anivon'ny ministera ny fanajaliana ny tany sy ny asa vaventy. Ny mampiavaka ity governemanta ity ho ny filoham-pirenena dia ny fiezahana mametraka ny mira lenta valo amin'ireo ministra no vehivavy, noho izany ho hitantaratra ao anatin'izany ihany koa ireo faritra rehetra manerana Madagasikara, ary farany olona manana maripahaizana manokana amin'ny departemanta hosahany ny nofidiana. Sivy amby roapolo janoary roapolo sy roa arivo dia ametraka ny mpikambana mandrafitra ny governemanta amin'ny endriny vaovao. Nomena vahana manokana ny fifandanjana isa-paritra ary noezahana ny fampiarana ny miraleta. Tanora latsaka ny efapolo taona ny ankamaroana izy ireo. Tsy miova ny toromarika entitra izay mame ny governemanta. Mila aingam-piasa, mitondra vokatra mivaingana, azo refesina ary miantefa mivantana amin'ny fiainam-bahoaka. Taorian' ny famakina ny didim-panjakana hanindrena adin'ireto ministra ireto dia niroso avy hatrany tamin'ny fanateterahana ny filakivitry ny ministra voalohany teo ambany fitarihan'ny filoha Andry Rajoelina izy ireo.